Ohatra ny tany tsy misy mpitondra fanjakana, baranainy, manao izay tiany atao, eny, hatramin'ny mpitondra sasany aza tafiditra ao anatin'izao fitrandrahana fasika eny Maroala izao. Tandondomondoza ny fokontany Amborovy ao amin'ny karerany Maroala. Miteny ho azy ny sary, antsana ny manodidina ny tranon'ny fokon'olona. Fitarainana etsy, fitarainana eroa, toa rano atondraka andamosiny gisa. Rehefa misy loza mitranga ve vao andray fanapaha-kevitra. Tsy aivina fa efa nisy fandrarana ny fitrandrahana fasika eto amin'ity karera Maroala ity. Saingy taty aoriana niverina indray ny fanomezan-dalana ahafahana mitrandraka eto amin'ity toerana ity. Nisy ihany koa moa ny nahazo fahazahoan-dalana manokana. Any tompon'ny tany mivarotra ny fasika ao aminy. Kanefa lasa misy fiantraikany amin'ny trano ny manodidina izany satria lasa miotsaka ny tany ka mitera-doza amin'ny tany sy ny trano ny fokon'olona. Ao koa ireo voatery mivarotra ny taniny amin'ireo mpividy fasika satria tsy azo antoka intsony ny mbola ahafahana manorina fotodrafitrasa amin'izao. Raha izao no mitohy ho rava tanteraka ny tanànan'ny Maroala. Nidina ifotony teny an-toerana ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara voafidy teto Mahajanga voalohany. Raha antany Irina Lalao mijery ny zavanisy. Le sasany manaiky anasorana an'le tanitrareo, le sasany tsy manaiky. Tokony asianareo firaisakina zany izy io satria zao le zanakanareo mandeha mianatra ilo dangereux, zanakanareo mandeha mianatra mandalo amin'iny na ohatra voatotosany fasika fotsiny ary nareo tsy avoatanan'le zaza tsy lalao any am'le toerana io. Le insécurité koa zany tena zava-doza am'le zavatra misy ohatran'zao. Za moa zany efa niezaka ihany nisy fotoana nanakarana an'izy io ary niresaka tamin'ny chef de région par téléphone de hoe najanona hoe tsy azo atao tsony makafasika ty, nefa zao zany izy mitohy indray zao zao fa tsy ela zao ty de irodana ty trano ty. Be dehibe zao ny tranon'olona betsaka ny olona mitaraina ka za zany a miantso mpitondra fanjakana marina hoe manome autorisation ver zareo amin'ny fanaovana an'izao zavatra zao a sa le olona mihitsy minimitsa androban'le toerana. Zay zany zavatra tiako fantatra. Za zany aloha ary hoe amasolombavam-bahoakana de manantona anareo za de mieno de avy eo tsika tonga de vavaka makany amin'ny chef de région sany amin'ny tompona andraikitra hoe iza ny mendraikitra an'izao zavatra zao a miaraka amin'ny président fokontany tsika rehefa aveo a de jerevantsika hoe inona zavatra atao. Iza anao mokondoa na iza anao mokondoa avelao ny lalàna no hiasa. Zay zany ny anaka. Na inona resaka na inona zava-misy tsy manaiky izao ny fokon'olona. Nanao fanambarana fanakanina nyity karera ty tamomaly de ajanona le karera nefa karaha ohatra mbola mandeha. Izy koa zany miteny hoe misy tsindrimbokotra koa zany le mampatonga le izy mbola mandeha. Zay fa perte zanaka nefa latsaka tao angamba karera ty e tsy voandroany voasokatra mese zany nanao ty karera ty voalohany ary efa nisy mpanohana olobe mihitsy nitsangana teto fa rehefa tafiditra actionnaire tanatin'le karera le olona mpanohana voalohany zandeha le karera. Etsankilany manizingizina ny lehibe ny fokontany fa tsy tompona ndraikitra amin'izao fitohizany fitrandrahana fasika izao. Fangatana no mandalo aminay amin'ny fokontany oka zavatsara enonareo tsara. Fangatana mandalo aminay fokontany vizenay miakatra amin'ny chef de région. Chef de région manome autorisation manambara hoe mivaka rerandranona ekena. Zay aza manao tsy fitiavam-bolo foana enoko jiaby ny resaka anareo tamimaly enoko mihitsy satria nisy intervie mpanao gazety tonga taminakah teo de nanazava ngambanizy tandreny tele mety na eno an'izay. Raha ohatra ny eritreto karera Maroala tsy miva satria maro ny zavatra simba zafa mananjanaka koa mananjafy ary anao mipetraka aiza? Petraka Maroala. Ka hitanareo aza tao tsy tamin'le zata ty vo nisy taratasy teo taloha ny tenako mihitsiny a nanao fanakanana nyity karera ty de nasena soniaviny karobato sy Maroala inona avy eo lefa ankarobato sy misy toerany itandrana karera ndray no maro be soni Maroala ngambany tsy ampetate rehefa avy eo a ngambany fandronao zao le madama depute tonga teto reny le nangala kamera nitondra anao mpanao gazety naveto nandara hoe tsy vana karera reo ihany mipody ny varotry ny tanindreo nanaovana karera ary raha ohatra ny ataoko zany mba mitodika kely za
sy fokotany amin'ny chef direction mba tokony izy ny fiaraha-miasa ary tokony mba midina ny toerana zany chef direction alohany mamoaka ny décision le olona mijery hoe aiza ny toerana anaovanao karera amidinao io de firy metatra miala amle tranon'le olona le izy tokony zay fa tsy vita any ambony latabatra foana le izy fa mba mangataka zahay eteny toerana zany mba hidina sur terrain zany chef direction vo afaka manome an'izay raha ohatra tsy mety ho voasakana ny karera fa raha ohatra ny eritreritrako zany tampitra teo zany ny fivoahan'ny karera atỳ Maroala. Eto ary dia andrasana hatrany ny fanapaha-kevitra sy ny fanampim-panazavana omenindreo tompony andraikitra izay voatonotonony ao anatin'izao raharaha fitrandrahana fasika eny Maroala ao anatin'ny fokontany ny Amborivia izao.